Manana vahiny tsika ho amin'ny androandro avy eo izay ampidirintsika mahakasika ana mixtape sa compilation no ilazana azy ana label anankiray fa ho henointsika aloha ny interlude ao anatin'izay drafitra izay Salama, salama atao miarahaba ny mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Bomb Rush Zomba Raiky eto amin'ny RDJ. Yo! Yeah! Le le Ombalahy Records inga mahatsara nanomboka oviana ohatrohatry ny ahoana? Ny Omba Raiky izany niforona tamin'ny taona 2010 fa dimy taona talohan'io efa nisy ny groupe Ombalahy, mbola tsy namoaka album zay hatreto fa nanokatra speaker zany zay dia Nanomboka an'ireto namana ireto. Efa mpinamana efa elaela ihany zany zay ireo. Ombalahy. Ombalahy. Dia nataonay nafohezanay hoe Ombaraiky. Fa ny Ombalahy dia groupe izay mitrama zany ny kajina azy dia tasipetraka. Dia izay mitrama koa no mikirakira ao amin'ny lafiny teknisianina. Misy an'i Bifano Mission, Bifano amin'ny groupe Mission, Tonda Lahy Dia Masomano mitety kilaoty. Zany le teny teo aloha teo dia Omba Rec anaran'ilay studio fa Omba Lahy anarana tarika. Ity compilation anankiray ity na mixtape ity dia fiarahan'ireo hoe tarika izay mandray feo ao anatin'io studio io. Zay ve izy e? Aa. Ao anatin'le volume deux ity misy lohateny firy, ohatrohatry ny ahoana indray ny resaka Fiaraha-miasa amina beatmaker sa nareo ihany? Nataonay mixtape zao izy io fa ao anatin'io misy beatmaker ihany ao. Zay zany mi-sample de mamadika sample en version hafa hoe face B zany amin'ny kôzy de misy Aman ato misy mikirakira ihany ao, misy fiaraha-miasa, misy an'i Tida le Ritz ao zany solontenan'i Alro. Ya, fa ao koa misy boucle zay nanaovanay mixtape satria tsy te Hisangôtry be ve efa henonay zany son zany de tena fantengenan'ny ohatrohatr'izay fa face be zany izy mixtape fa taloha tsy mixtape fa ze omba raiky no manao instru Ahoana ny eritreritrareo amin'izay manao instru ihany zany zay an. Ahoana ny eritreritrareo amin'izay resaka hoe mixtape izay satria anisan'ny resaka eny anelakelan-trano sy eny rehetra eny izao io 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 sujet anankiray io hoe ohatran'ny Manamora zavatra loatra ny fampiasana anazy. Ahoana Valimanina? Manify an'ilay izy kely Ny tanjonay aloha zany amin'ilay izy hoe hamoaka hafatra aloha voalohany indrindra. Tsy nieritreritra zany zay hoe instru création tonga dia tendrena acoustique ohatrohatr'izany. Ohatran'ny hoe hamoahana an'ilay ilay ohatran'ny hoe capacité an'ny tsirairay zany aloha ao anatin'le son. De le izy koa mba ohatran'ny hoe mba hampisarika bebe kokoa fa rehefa avy eo afaka rehefa vita anie ty album ty afaka hoe manao acoustique ohatrohatr'izany ohatra fa ao anatin'le ok. Dia izay no anaovana izy mixtape fa misy manao ohatra hoe zay zao mi-sample an'i Espérance Sporting dia zay misy be Hoe mba miala kely amin'ny original fotsiny. Mba miala kely amin'ilay original, tsy ampitoviana amin'ilay anona zany fa zany hoe misy melodika ampahany ao anatin'ilay izy fa ohatran'ny hoe mba nentinay amin'ny hevitra tiana hitondrana azy fotsiny mba hamoahana an'ilay. Zay moa anisan'ny ao anaty tantaran'ny hip hop mihitsy zay resaka sampling zay fa anisan'ny fomba fiasa mihitsy ao anatin'ny famoronana zay ho anareo miheno zany sao dia tsy tsy mitovy mihitsy akory zany amin'ny resaka hoe copie coller fa na dia hoe mozika anakiray efa misy ary no misy fa niverenana namboarina mba miala kely amin'ilay hoe original ary ilay izy fa Misy famoronana foana tao anatin'ilay izy e. Raha ny eritreritrinareo ohatran'ny hoe mety hitohy amin'ny drafitra ny Omba Raika. Omba Raika efa Fivelaran'ny Omba Raika ihany koa. Efa mitohy ihany izany fa ity no présenter-nay fa be dia be nefa vokatra taorian'ity volume deux ity. Raha efa misy trois sahady izany any Tsy trois fa ohatran'ny ny foko manontolo ny Mety ho anaran'ity jereko zany. reverberation rehefa avy eo dia mivoaka ao ny trois. Ezaka hivelatra foana ho an'i Gasikara mihitsy ny pop. Ny ahy somary mahagaga kely anahy fotsiny hoe efa tamin'ny herintaona zany izy nivoaka teny amin'ny Revolution teny fa mbola ho atotonareo kapila ihany nefa ilay izy. Tsy misy risque ihany ve zany satria sa ho zaraina gratos ihany koa iny kapila iny? Tsy zaraina iny fa ho an'ze te hanana an'le CD zany fa izy efa considerenay hoe hoe efa telechargena zany io zavatra io de efa mionona amle le hoe mety efa misy manana any ohatr'izany e. Misy mi-telecharge tsy fantatray fa avoakanay ohatran'ny tamin'le hainay ohatr'izany ihany navoakanay aloha izy zay vao navoakanay ny CD feranay vitsivitsy ihany le izy fa Marina zany ao anatin'le hoe fampahafantarana daholo zany rehetra rehetra zany aloha dia avy eo Tsy manakana ny mbola hivelatra ny aoriana. Azoko tsara ny eritreritrareo. Henointsika le lohateny hoe miaina amin'ny takalo. Izy ity indray misy an'iza avy moa zany zalahy? Misy an'i Manana an'ilay Tety Kilox. Ny Tety Kilox. BTK. BTK. Mozita, bon BTK le ry any an-dafy zao fa tsy afaka miteny. Averinay amin'ny fomba firesaka eo anatin'le rap zany le zavatra hoe raha mba miaina am'zany mba ahoana fa le izy mety hoe tsy ho tanteraka intsony aloha amin'ny fanatontoloana sy ny etsetra tsy maintsy hoe miasa. Fa natao sarin-teny koa le izy hoe takalo na mozika aloha efa takalo, tsika efa takalo zao tsika zao, ohatrohatr'izay. Zay mi-connecter efa takalo, le mifanakalo hevitra zany, mifanakalo traikefa kely mba mifanakalo ze azo zaraina. Rehefa tonga koa le izy le physique eo dia takalo amin'ny vidiny. Ok, ty zavatra ty marina ve zalahy tsy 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 misy zavatra hoe eritreretinareo hoe hoentina an-tsehatra kely satria zay koa zavatra tsy ampy ao anaty tontolo malagasy hoe misy vokatra mivoaka dia mijanona amin'ny fivoahan'iny vokatra iny fotsiny fa tsy entina an-tsehatra. Efa eritreritra ihany izy zay fa amin'ny fotoana anie no mahatonga an'le be dia be zany zay dia misy tsy afaka ny sasany dia nefa mifampiankina zay dia miandry fotoana malalaka hoe iarahanay rehetra zany. Sady en plus izy efa misy volume 1, volume 2, Fa volume mbola 3 ho avy efa ho zay, avy. efa eritreritra hanao an'izay zay. Raha soa an'izay drafitra izay zalahy, tena tena tsara raha raha misy ny zavatra ohatran'izay satria izay zavatra tena ilain'ny Kifa ihany koa hoe mahita an'ilay olona eny an-tsehatra, ny prestation sy ny sisa, ny prestation koa tsy évident, tsy ny rehetrarehetra ny afaka vita prestation milay fa hoe miainga tsikelikely foana zany satria rehefa misy ny hetsika eto amin'ny tanàna tonga dia hetsika ngeza be, hiakatra amin'iny hetsika ngeza be iny nefa tsy évident ho an'ilay artiste loatra ny hoe mety tonga dia menatra an'ilay public izy na ohatran'izany, hita izany tamin'ny hetsika misy Tao Antsahamanitra tamin'ny volana aogositra sy sy ohatr'izany ireny e. A, ok, hihaino somby anankiray hafa indray isika, mbola extrait ao anatin'izay vokatra Ombalahy Raika volume deux izay ihany a, fakam-panahy, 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 fakam-panahy. Fakam-panahy ohatran'ny efa henoko ihany ilay lohateniko angaha hoe tsia, efa nanaovanao tsia be da be mihitsy ilay izy. Fa le fakam-panahy zany ao am'le ao am'le tena nangalana an'le thème zany hoe efa tamin'ny teo daholo zany samy bandy re akama retraretra de hoe ndao atao le fakam-panahy de voizina le izy hoe be da be zany e, misy fakam-panahy ara-bola, fakam-panahy ara-vehivavy, fakam-panahy be da be. Aiza no azahoana an'ireny moa zany efa tsy raisina gratos eny aminay teny fa ahitana ihany teny hoe ao anatin'ny Ao anatin'ny page Reverb Nation omba araiky zay tonga dia tapenao amin'ny Google fotsiny dia efa tonga. Reverb Nation ao tonga dia télécharge anazy ianao rehefa te mipopaka dia popaka izy na rien na 200 Izy deux ao daholo. Ok, mandeha ny fotoana fa dia misaotra mihitsy ary zalahy tonga teto amin'ny Mankasitraka feno. Mankasitraka tompoko. Ok, raha misy teny faraparany ho an'ny mpanaraka antsika, afaka misesisesy mandray mic izy. Tena avy aty Tsy haiko hoe ato amin'ny compte reraka sao hoe rahoviana avoaka ny album solo, manina tsara. Ohatran'ny hoe mbola raha ny eritreretiko izany mbola tsy album solo fa. Misy misy drafitra hoe iketrehana sy ratida zay zany efa efa hatramin'izay moa zany de nieritreritra zay mirahalahy hoe hanao reprise na son vitsivitsy de mbola ketrehana io fa. Hafatra kely ho an'ny ho an'ny mpiheno moa zany hoe matetika le rap ohatran'ny voalikilika kely any anatin'le fomba fanehoana an'le le kanto zany no tiako tenenina fa ny rap azo atao hoe entina ampiova misy misy zavatra ohatran'ny hoe fanaonao mety hoe voatenin'le mpanao rap tampoka any anatin'le paozy a. Zay mila mihaino tsara zany, tena hoe mila Zareo mahita hoe eny e, hoe tsy miraky loatra ny politika fa isika manao azy mihitsy no mainsiste anatin'ny isan-karazany ihany koa, tsy voatery hoe tsy hanova an'ilay zavatra atao akory fa hoe araka ilay teny hoe fifandraisana, fiaraha-miasa, Tsika zalahy. Mankasitraka.